Tsy nateraka ho resy ianao, tsy nateraka ho resy ianao. Tsy mbola miova Andriamanitra, tsy miova ny heriny. Mitsangàna, reseo ny hakiviana fa tsy nateraka ho resy ianao. Seminera lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy fahasivin'ny volana novambra faha 16, faha 23 ary faha 30 ny volana novambra ho avy izao amin'ny valo ora sasany maraina tsy diso. Ampianarana anao ho zanak'Andriamanitra ny fomba fiatrehana ady. Ampianarana anao ny fomba fiatrehana ny fahavalo. Ahoana ny atao ahatonga anao tsy maintsy mandresy, tsy maintsy mandresy manoloana ny ady. Fa ny Baiboly milaza fa manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Hotanterahana manerana ny trano fivavahana vao ny oloko eto Antananarivo, indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, Jerosalema Karobato, eto amin'ny Maison Evico Ambohimiadana, Ampitatafika, faran'ny arrêt amin'ny bus J, ary eto amin'ny Temple de la Foi Bypass, eto amin'ny arrêt Voasary. Andraisanao fampianarana, tsy vavaka fotsiny ny ataontsika, tsy délivrance fotsiny, hampianatra anao ny fomba fiatrehana ny ady ahatonga anao tsy maintsy handresy. Hitondra ny fampianarana amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala miaraka amin'ireo Pasteur mpiara-miasa rehetra eto amin'ny trano fivavahana Voanio. Tsy nateraka ho resy anao. Miarahaba antsika ny mianakavy izay manjo an'izao fahitalavitra izao indray ny tenako a ary dia matoky sy mino fa dia handray zavatra vaovao indray tsika androany a ao anatin'ity fandaharana ity. Mandrakariva mandrakariva Andriamanitra tsy lany zavatra izay apita sy lazaina amintsika ny a Izay no antony izay ilana mpanompon'Andriamanitra tahaka izao a no mba miakatra eto amin'izao a fahitalavitra izao ka tonga soa eto indray ianao a Pasteur Heritiana Randriarimalala. Miarahaba antsika mianakavy sy manonona ny fiadanan'ny Tompo tsika tompoko. Mandroso amin'ny voninahitra, mandroso ho amin'ny fandresena hatrany hatrany Pasteur ny fiangonana raha miaraka ny zavatra izay hita maso sy ny tatitra izay tonga eo am-pelatanana amin'ity seminera lehibe izay efa notontosaina ity nanomboka tamin'ny le neuf le 16 tsofotra amin'ny fahatelo amby 20 ny volana amin'ity asabotsy ity pasteur ilay hoe tsy nateraka ny ho resy. Tena marina ilay lohahevitra pasteur ary dia tena azo tsapain-tanana ny vokatra izay hita. Ka misy karazana tranga izay miseho pasteur teo anivona fianakaviana anankiray izay mba Tiana mba ho zaraina eto moa ny ahoana moa zany ny vahaolana manokana satria tsy olona anankiray ihany pasteur tratran'ity zavatra ity a, zay no mba hoe angatahana pasteur mba fanampanazavana manokana ankoatran'izay efa fantatr'ity olona ity. Vakiko vetivety ity pasteur raha sitrakao. Hoy izy ato hoe ny dadana ny ny dadan'ny dadabe anay maty nanam-bola tsy namelaka tsy nametraka lova. Dadabe anay ihany koa dia tahak'izany. Dadako dia tena fantatr'olona ary dia nisy atao teto Antananarivo sy tany amin'ny faritany nefa indrisy a na tokotany na bisikileta na moto tsy napetrany mba ho ho amin'ny taranaka. Izaho ankehitriny anefa Pasteur dia mandroso fahanterana nefa tady hitovy zavatra tahaka an'izay niainan'ireo razambeako ireo le zavatra izay niainako. Dia ny zavatra izay tiana tongavana dia hoe inona izany mahazo ahy izany Pasteur? Sa hoe izany tokoa ve le resahan'ny olona hoe ozona? Zay Pasteur no mba mampangetareta an'ity olona ity tompoko. Zava-dehibe izay fanontaniana rahalahy anankiray izay TD Totomanana. Tena misy ny ozona. Io zany an, tsy azo anaovana mokon-doha, tsy azo anaovana be loha. Io zany tsy arakarak'le hoe be vava, hitanao de le maniratsira an'Andriamanitra de miteniteny foana de manopa olona de zay manko ny problème am'zao vanim-potoana zao an, ohatrany hoe rehefa mahay miteny ratsy ianao de mahay manopa olona de hoe ianao zany mafy be indrindra eto ambonin'ny planeta tany satria mahay manopa de mahay miteny ratsy. de misababaka kely rehefa mandeha, misababaka kely de mananona kely de ohatran'ny hoe ianao no tena bandy de tsisy olombelona ohatranao fa ianao no mafy indrindra. Tadidio anefa fa reny olona ireny ny faible indrindra. Misy zavatra anankitelo Teddy no Inona moa izany ny ady eto ambonin'ny tany na ny fitaovam-piadiana eto ambonin'ny tany? Azonao zavatra anankitelo an. Ny zavatra iray voalohany a, dia ady resaka vava, resaka vava, resaka teny. Ny faharoa, mampiasa force, ohatra hoe mampiasa vola, mampiasa totondro, daka, na mampiasa fahefana, na mampiasa fitaovam-piadiana, na mampiasa basy, azonao? Fa ny fahatelo lehibe indrindra dia ny mampiasa ny fahefana ara-panahy. Azonao zany? Reo zany ny fitaovam-piadiana eo eto ambonin'ny tany, ny fahefana ara-panahy, ny daka sy totondry na fitaovam-piadiana na vola no ampiasainao zay le faharoa, na fahalalana olona resaka force ohatr'izany, na hoe mampiasa miaramila na basy na ohatr'izany. Ny farany a de ny resaka vava. Ka ny olona faible rehetrarehetra de mitovy daholo. Tsy manana fitaovam-piadiana izy, tsy manam-bola izy, tsy manana fahefana izy fa le mba vava ny ananany. De iny hoe basy vava. De iny zany azy na popoka ny eo, mipopoka, tena mipopoka mihitsy izy amin'iny vava iny, mitsikera, manopa, mitendra, nefa izy tsisy n'inona. Vo- voatifirina lacrymogène indray mandeha izy, de sady mitsoaka no miparitaka no Pararetra no tsy samy miseho masoandro intsony, lacrymogène fotsiny fa tsy basy tena izy a. De hitanao zany hoe fa nefa izy rehefa eny amin'ny fiarahamonina eny ohatrany hoe izy no tena mafy be tsisy ohatr'azy. Azonao? De faharoa le fahefana noteneniko teo hoe le fahefana ara-bola, ampiasain'ny olona ny vola, ampiasainy ny tan-sandriny, ampiasainy ny diplaomany, ny fahaizany fa Efa fahefana ihany zany a, mampiasa basy izy, mampiasa efa fahefana ihany zany fa tsy mbola eo antenatenany. Fa ny olona matanjaka indrindra eto ambonin'ny planeta tany de ny olona mifamatotra amina tontolo ara-panahy. Azonao? Na izy io zany tontolo ara-panahy miresaka devoly, na io tontolo ara-panahy miresaka momba an'Andriamanitra. Azonao? Zay zany. Raha vao ato amin'ny tontolo ara-panahy ato mi-contrôler ny fiainanao, no mi-contrôler ny tokantranonao dia mikorotana ambony ambany ny tokantranonao. Ohatra raisiko fotsiny. Rehefa mandeha le ohatra ohatra hoe fanahin'ny tsy tia mainty, fanahin'ny ody fitia, fanahy raha vao io fotsiny mitsofoka ao an-tranonao dia na manja be ohatry ny ahoana ianao raha vao madama, Na manam-bola ohatry ny ahoana na tambatambazanao ohatry ny ahoana io vadinao io, raha vao mitsofoka zay pouvoir spirituel zay, fa de rava mikorotana ambony ambany fotsiny zao tokantrano. Ohatra, manana zanaka ianao manam-pahaizana be, mahay be any am-pianarana, lohany foana, anona foana, fa raha vao misy mamosavy io, amina resaka fanana surmenage ohatra na famosaviana ambala velona io na famosaviana hoe marary io isaky manao examen de efa na fahaizana manahoana io de efa tsy makaiza io azonao na mafy be ohatry ny ahoana io olona io ka bokin'ozatra be ohatry ny ahoana ka misy mamosavy any amina tontolo ara-panahy fotsiny io de potika io ka tiako tenenina de zao misy ny tontolo ara-panahy te de totomanana Zay mbola averiko hoe tsy azonao anaovana be aloha zany, tsy azonao anaovana hoe ka za mafy be ka zay manan-tsy misy an'zany. Tsy miteny, tonga de tsy miteny fotsiny force anao retraretra. Na basy io n'inon'inona io raha vao ato amin'ny tontolo ara-panahy no no mihetsika. Ka raha zany zavatra resahan'i Teddy Totomanana zany hoe le ray aman-dreny be an-jareo le dadan'i dadabeany maty nanan-karena ihany tany am-boalohany fa maty nahantra ny hafarany raha zay ny fitsipika. De ohatr'izay koa ny dadabeany nanan-karena be fa maty nahantra, ny dadany nanan-karena be fa maty nahantra, ny ngaray zao efa antitra nanan-karena be fa maty mahantra de ozona moa ny anaran'izany. De zany zany a, reny zavatra reny azavaiko tsara amin'i Teddy Totomanana. Vokatry ny fifamatorana tamina sampy, fifamatorana tamina demonia, fifamatorana tamina kalanoro, de fifamatorana tamina herin'ny maizina. Pacte zany reny, nisy alliance tamina fanahy ratsy tao. De zay mihitsy ny maha grave be an'ny tontolona devoly an. Omeny anao io harena io. Omeny anao io vola io androany an, ary io tena milomano ao anatin'io ianao, fa io indray dia tsisy mandova an'io zany ny taranaka. Efa nisy fotoana nazavaiko teto ombeny ombeny zany mm. Teddy Totomanana hoe tena misy ny devoly manko rehefa manome harena de misy fetra izy io. Misy fetra izy io ohatra hoe dimy taona ihany, 10 taona ihany, 20 taona ihany. De raha ohatra ianao zany mbola mi-insiste foana hoe ry devoly mbola te hanompo anao aho, mbola te hanompo anao fa omeo anay ihany ny harena, de na am'zay eo ny devoly no mitaky sorona mavesatra aminao. De eo na hoe ny vadinao no maty tampoka, na ny zanakao le tena tianao indrindra, iny ny alain'ny devoly, takian'ny devoly, maty tampoka. Mety lehilahy tokana eritreretinao hoe andimby anao, iny maty. Tsy maintsy iza zany zavatra resako zany, tsy azon'iza n'iza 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 idivirana. Fa misy fotoana ny devoly amin'ny tontolona fanompoan-tsampy ohatra, mitaky izy ohatra hoe akoholahy mena, azonao? De arakaraky ny harenanao tianao hitombo, de mitaky indray izy ohatra hoe ondry na osy. Zay hoe miha-miakatra, miha-miakatra. Miha-miakatra. De vita iny de hoy izy ianao mbola tena tiako ho tazomina ihany reto harena de iny le hoe ombalahy mazava aloha na tsy haiko ombalahy inona. De efa tsy omby intsony am'izay fa hoe mbola tetaka ihany de eo am'izay manomboka le akohonanao manodidina. Grave be an! Fa mahita multimilliardaire eto Antananarivo eto. Multimilliardaire. Fa maty tampoka ny dadany. Zany tena hoe maty tampoka ny dadany an. Amin'ny fomba tsy eritreretin'ny devoly mitaky e. De tonga de tsisy tsy io tsy tsisy ialana nenina io fa tonga de maty tampoka ao anatin'ny iray andro sy tapany io tonga de vita. De nandeha eny ihany de ohatran'ny hoe maty normal, normal ohatran'ny. Maty tampoka indray ny rahalahiny mpiara-mitantana amin'ny anatin'ilay orinasa. Maty tampoka tonga de eny ananona matimaty ho azy eny e. Maty tampoka ny rahalahiny anankiray hafa ihany koa. Tena de le izy ohatran'ny matimaty tampoka tampoka zany. De le harenan'le ry zalahy indray nefany a mihamiakatra mihamiakatra de hoe grave be io a fa raha io no mitohy eo tonga de reo zanany reo no asesiny tsikelikely. Azonao? Ireo zany mifandrika be amle hoe mbola te hampitombo harena. De le harena azonao nefa azonao atao inona moa milliard e? Ianao nge vary iray plat ihany ny azonao hohanina e. De tomobile iray ihany ny azonao tengenina e. De fandriana iray ihany ny azonao atoriana e. Ataonao inona 100 milliards, 400 milliards, 700 milliards, 2000 milliards, ataonao inona zany a? Vary iray plat ihany no haninao. Nefa ny tambiny ny zanakao ataon'ny devoly sorona. Mpiray tampo aminao ataon'ny devoly sorona. Grave be zany ny azon'i Teddy. De eo am'izay zany a, raha ohatra am'izay zany le olona, hitanao ohatra hoe tena tsy hanompo an'ity devoly ity intsony aho ka, tena namono ny zanako. De ianao zany afaka tsy manompo an'le devoly intsony. Azonao fa manomboka eo kosa de hiraraka am'izay reto fanananao reto. Zay azonao tamin'ny devoly. Ira- ho iraraka ho azy reo trano reo, reo tomobile be raraka ho azy reo. Reo zany io tsisy hoe fanazavana hoe fa naninona. Fa ny grave be fotsiny de zao. Raha ohatra hoe misy chauffeur zao ohatra le chauffeur mitondra an'io, io tomobile io ohatra le chauffeur mitondra an'io, de lasa any am'le chauffeur no mifatratra le problème. Hoe ny tomobiliko nidoro an'lah fotsiny. Ahoana na nefa Tsy le chauffeur no nandoro azy fa le demony no nandoro an'le tomobile satria efa takian'ny devoly am'zay le hoe nomenay anao ny harena e. Fa tapitra ny contrat-tsika de doran'ny devoly mirehatra ho azy io tomobile io. Io zany mirehatra ho azy tsy hitanao hoe inona nampirehatra an'io. Mirehatra ho azy eo io trano io. Misy an'izany ange ty tomana rehefa tapitra ny fiarahanao amin'ny kalanoro e. De io trano io tsisy hoe court circuit, io tsisy ninoninona. Tsisy ninoninona fa tapitra ny contrat nao am devoly de doran'ny devoly io trano io. De io amizay raha ho amboarinao tsy vita io. Hoe amboarina io tsy vita io fa miaraka amin'io a de miditra koa ny trosa am banky. De misy trosa am banky ato de mandoa atsy de manjana-bola de mamany atsy mamany atsy de le trano nirehitra teo mandra-pahafatinao io tsy vitanao io. De ny zananao zay mikitiky ny zanakanao mikitikitika an'io hanamboatra an'io mahita problème ihany koa. Io tsy tsy io zany resaka tontolona fanahy io. De raraka ho azy fotsiny eo ianao. De n'inon'inona zany ezaka ataonao de io miara-mipoaka daholo a. Hoe ny trano mirehatra, ny tsena lasa tsy mandeha. Zay zany ny ahitanao zay tena demony ty. Ny tsena lasa tsy mandeha. Le banky efa tsy nitaky ny trosany taminao efa dimy taona lasa miantso am'izay hoe mbola misy volanay aminao a. Reny le. Manomboka mikorotana daholo zany a, misara-bady daholo am'izay ny zanakao rehetrarehetra, manomboka mikorotana tokantrano, miaraka avy am'le trano mirehitra io a, de mikatona ny tsena, ny zanaka misara-bady, le zanakao any an-dafy voan'ny accident-na moto tany de efa grave be, de mikorotana daholidoly le le fasana anareo mirodana any an-tanàna, tonga de miaraka amin'io zany ohatran'ny tonga de vaovao ratsy mifanesinesy, potika. Tomobile mirehitra tampoka na manao accident tampoka, eo ny alalanao fa fananana avy amin'ny devoly ireo. Ary tsy avelan'ny devoly hampiadana taranaka izany io. Io hoa tsy vita blabla zany io hoe hoe zanaka mafy be a, zanaka tena zao e, za tsy mino ny fisian'Andriamanitra, zay, tsy vitan'izany io dada, tsy vitan'izany io. Ary tsy mahamafy be anao zany ny devoly. Fa io tonga de raraka ho azy ianao de fafaham-baraka ny fiainanao, de maheno de miaraka amin'io miditra am'izay ny goty sy ny hémorroïde sy ny diabète, de manomboka ohatra mifangaro daholo am'izay mandra-pahatonga anao saina hoe mila délivrance ianao. Ao amin'ny délivrance ny fiafaran'io. Délivrance io fa io zavatra io zany mifangaro ao daholo am'izay ny aretina, ny fisaraham-panambadiana, ny tsena tsy mandeha, ny trosan'olona, olona misoloky, mbola tafiditra koa le olona misoloky le anona, ny olona nindram-bola anao tsy manome havana akaiky, ny tafiditra ao da mifangaro ao fanana fahafatesana sy ny sisa. Ahalalanao hoe io zavatra nangoninao io ange ka avy amin'ny devoly ary nifamatotra tamin'ny sampy na avy any amin'ny ray aman-dreninao izay nanompo sampy de io ary io tsy mifarana raha tsy délivrance, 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 Teddy Totomanana. Tena lalina Pasteur, henjakenjana izany zavatra izany. Inoako fa mazavazava angambany an, manaraka tsara angamba ianao an amin'izao fotoana izao io an, indrindra indrindra ho antsika izay nametraka fanontaniana iny moa dia tena azontsika tsara raisina izay zavatra izay an, zavatra anankitelo hoy Pasteur teo, ny toe-javatra izay mitranga, ny olona faible nefa ny hita dia ny vava ny heriny. Vava ny heriny zay le zavatra zay nampitan'ny pasteur teo a ka manoloana an'izay rehetrarehetra zay indrindra pasteur azo sorohana nefa tompoko ve zany toe-javatra zany satria matoa mantsy ny olona pasteur eto mametraka fanontaniana de tena hoe tapi-dalakale mihitsy izy io hoy le fomba fiteny zay hoe sokina nanibato izy io Sokina nanibato izy io an, de mety azo sorohana tsara mihitsy ve pasteur indrindra indrindra ao anatin'ity seminera ty an, satria hoy pasteur teo manao hoe delivrance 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 an no tena zava-dehibe an, ary ny delivrance no tena mahafongatra io zavatra io, azo sorohana zany pasteur io zavatra io? Ty aloha zany tonga de tena tsoriko mihitsy, na tsy mety amin'ny olona ary ty zavatra ty de tonga de teneniko, raha vao nahazo harena avy amin'ny devoly ianao an, De io aloha tsisy paika mihitsy io Teddy Totomanana. Na mivavaka ary le olona de manakorotana azy io. Tsy io zany tsy maintsy ho alain'ny devoly ho fananana. Fa vaovao mahafaly kosa ny teneko hoe Andriamanitra afaka manangana zavatra vaovao eo amin'ny fiainan'le olona. Raha vonona hanompo an'Andriamanitra tsara le olona de Andriamanitra afaka manangana vaovao. Fa reo zavatra avy amin'ny devoly reo a, tena ny mba expérience hitako aloha Teddy Totomanana ty teneniko ty a, ny expérience hitako ty, za zany tsy mihatsara velatsihy miteny an'ity ary mahitsy aho mba tsy hamitapitak'olona na handiso fanantenana olona, fa na mivavaka aza ianao, Imbedabe manko nahita an'izany Teddy Totomanana tena hoe nahazo trano anankiefatra le olona, nahazo sambo, nahazo jet privé, nanana quatre quatre, quatre quatre firy, tomobile firy, maromaro, nanana orinasa, natsangana niaraka tamina tromba ratsy, natsangana niaraka tamin'ny devoly sy ny herin'ny maizina. Fa nivavaka io olona io Teddy a. Mba hitsaharan'le blocage, hitsaharan'le le fapotehana sy faharavana fa tsisy niangana, tsisy niangana, tena lazaiko anao fa tsy avelan'ny devoly miangana le harena retraretra, tena foana izy mivavaka io a, na za koa raha mametra-panontaniana, pasitera mba hita mambavaka fa zao ndray anie, lafo anie le trano pasitera, lafo trois milliards e. Fa tsisy niangana ny vily volana. Vao lafo le izy pasitera de zao no nitranga. Lafo indray le trano anankiray ry pasitera deux milliards. Fa tena problème pasitera. Tena nividianana an'izao nividianana an'izao de nananganana an'ry. De le zavatra natsangana tam'le vola tsy vanombanona, tsisy vanona. Le zany mba hoe nampiasa vola. De avy eo tsy vanombanona le vola azo tamle vidin'le trano azo tamina kalanoro. De mividy tomobile, mividy tomobile, de ohatra hoe mividy androany zao ohatra mividy Land Cruiser V6. De entiny eny zany hoe mba io le niangana tamle vidina trano. De afaka iray volana sy tapany iny amidy. De mivadika Honda kely. Azonao? De ohatra zany hoe 400 millions, 450 millions ohatra ny vidin'iny le V6 iny. De amidy iny afaka iray volana sy tapany. Andoavana trosan'olona, andoavana ry, de lasa mividy mividy tomobile indray 200 millions. De iny indray zany rehefa mbola mitondra. De afaka iray volana mahery kely eo indray, iny le tomobile anao Honda kely 200 millions indray amidy. De soloina Getz kely na 80 millions. De amidy indray ny Getz iny, de lasa soloina moto ny hiafarany. Moto, de amidy ny moto de tsisy n'inona, de mivarotra raha ngeza be indray. Fa tsy miangana, nefa tena délivrance zao an, vavaka zao. De inona moa no tiako tenenina, ny zavatra avy amin'ny devoly misy fotoana avotsotra mihitsy, hoe ndana midio de de manao sacrifice, zay kosa de teneniko. Hoe hifamatotra aminao indray aho Jesosy. Tsy tsy fahafolon-karena ny resako an'izany e. Tsy fanatitra tsotra. Manao sacrifice Tompo tena te ho afaka amin'ny ozona mifamatotra tamin'ny devoly aho. Fa tena votsotra ity. Dia aleo amin'izay eo aorianan'io miandry an'Andriamanitra manangana zavatra vaovao. Manangana zavatra vaovao. Le izy zany le fisorohana io tsy hita io a. Matoa miteny anao an'izany aho dia ditotomanana tena hoe Tena tsy hamitaka olona mihitsy zany e. Tsy hamitaka hoe rehefa hivavaka ao vaon'oloko ve zany de de mbola ho voatazona reto harenako reto, ho voatazona reto azoko avy amin'ny devoly reto. Fa en général aloha zay hitako tsy voatazona io. Satria tsy ianao raha mivadika amin'ny devoly izy no nanome an'io ko ahoana moa no manjavona ohatran'ny rano io. Fa ny zavatra mety ho azo atao de zay hoe amidy io de mifamatotra amin'Andriamanitra mihitsy de hoe Tompo ô, eto départ vaovao ny fiainako, miverina zéro aho, hanangana satria matoky aho de eo am'izay misy fiaingàna vaovao. Grave be ao ange hoa TD fa efa noteneniko teto ty resaka ty, nahazo an'le madama ray zay an, tena saintsaino le izy, tena nazara hoa fanina, tena mivavaka any zany madama zany, nentina amam-bavaka fa le harena mifamatotra am'le devoly, mividy tomobile vaovao izy, de io tomobile io ao anaty garage, mihidy ny garage, izy irery ny manana lakile ny tomobile, izy irery ny manana lakile na garage, ny zanany mbola kely, fa saintsaino io tomobile io fa sokafany io maraina zany mijery menaka izy, de misokafany io capot io fa eo ambony motera misy kakahan'olona. Kakahan'olona. Moteur capot nefa mihidy. Capot mihidy. Tsy possible zany na saka raha miditra ao. Tsy possible hoe alika ny andeha hivoaka hikaka ao. Na voalavo ary ny taim-boalavo fantatsika. Ohatran'ny maintimainty kely ireny. Fa le izy dia kakahan'olona fotsiny izao nefa ny tomobile mihidy eo ambony capot. De ny niafarany moa namidy hatramin'le tomobile satria zany izy tantaraiko anao zany hoe ohatr'izany le fiasan'ny devoly e. Tsy tsy avelany miadana amin'io zany ianao raha mbola misy fananana eo fa hoe ay efa ampiononina fotsiny zao ny fo hoe tsisy paika io fa ndao amidy aloha de tena manao sacrifice fifamatorana vaovao amin'Andriamanitra de hanangana zava-baovao ny Tompo. Asa raha mazava ity. Mazava zay Pasteur, tena isaorana anao a. Amaraparana sady angamba ny Pasteur tsika ny a. Ty fijorana volombelona ty Pasteur angambany a, de aorinan'ity a de mba manakatona tanteraka tsika satria mandroso a. Efa 22 minitra sady Pasteur zay ny fotoana zay nafatsika mirahalahy niaraka teto zay a. Fahasoavan'Andriamanitra mihitsy no tsapan'ity madama ty Pasteur, ty akon'ilay fotoana lehibe. Le tsy nateraka ho resy a, delivrance be zay nataon'i pasteur a, andao arahantsika vetivety tompoko a, ity a fijoroana vavolombelona ity tompoko. Voninahitra ho an'Andriamanitra ny hijoroako vavolombelona eto a, fa tsy araky ny eritreretina mihitsy satria 500 nanaovana trano, 500 ny entina hiainga hanaovana trano. 500 ariary. 500 ariary a. Fa trano efitra roa hoe villa basse le izy 500 ny entina ny aditra fototra de zay any ny vola satria ze voangona lany ze voangona de hoe andao tonga de atao ty fa tsy vita mihitsy ty raha hiandry vola angonina. Eo izany io izy tsisy dia eny e, niadiana ny fototra, vita ihany ny zoma. 500, tsisy intsony. Fa rehefa avy eo hoe mila vola indray ny tany amin'ilay mpanamboatra dia misy foana ny vola, misy foana ny vola nefa ny ahy tsisy afa-tsy 500 taty an-tanana. Asiana tehaka sy horakoraka. Rehefa manam-pahavononana ianao dia ho tahian'Andriamanitra e! Amen. Izay rehetra ilaiko dia ao aminy avokoa. Izany foana, izany foana ny hirako a, dia izany foana ny ao anatin'ny saiko a, na tsisy vola ary aho hiainga any amin'ilay trano a, vita ny trano a, voatsangana ny trano a, tafo mbola angatahana amin'Andriamanitra koa fa ao anatin'izay a dia tsy maintsy hitako ihany koa ny tafo amin'ny anaran'i Jesosy. Eny tompoko, mbola misaotra anao hatrany hatrany ao anatin'ity fanarahana an'izao fandaharana mahafinaritra izao. Efa be dia be ny zavatra izay efa niresahana teo izay fa dia mamaraparana sady tsika ny pasteur. Zavatra anankitelo hoy pasteur ny ady, misy ny ady amin'ny vava, misy ny ady amina force toy ny olona mampiasa vola, mampiasa sandry, mampiasa diplôme. Fa na eo aza izany rehetra izany dia ny hery ara-panahy no mahafehy an'izany zavatra rehetra rehetra izany hoy ny pasteur teo. Ka eto ampamaraparanana pasteur miditra ao anatin'ny séance fahatelo ilay seminera natokana ilay nampitondraina ny lohahevitra hoe tsy nateraka ny ho resy ianao a fa faho hatrany ny ranomaso a fa tena tsy maintsy ianao no voaka mpandresy amin'ny film io a raha ohatra ka atao film zany le fiainana pasteur. De izy a amin'ny sabotsy ho avy izao ty Teddy Totomanana. Dia hiditra ao anatin'ilay hoe dimension ara-panahy tsika. Dimension ara-panahy. Ajanony ity miady aman'olona amiko vavavava tsisy farany ity. Fa maly aman'olona anaty Facebook mahay vava tsisy dikany ireny. Tsisy dikany ireny. Olona faible raha miteny manompanopa olona sy miteny ratsy sy mifamaly amin'ny olona faible ireny. Fanaon'ny olona faible zany rehefa ny olona faible ny tsisy atokona dia ny vava no ampiasaina. De inona zao ny vokatry ianao lehibe vava io tsisy vokany. Nampiasa ny herinao ianao, ny volanao, ny fahaizanao, ny diplôme, nampiasa ny général anareo dadatoa anareo général, nampiasa ny base-nao sy nampiasa ny herin'ny force anao ianao, tsy nahomby. De zavatra anankiray amin'ity sabotsy ity aho, hiditra ao anatin'le dimension tena hoe ao amina tontolo ara-panahy. Raha vao tafiditra ao ny olona anankiray de dia dia tsisy n'iza n'iza afaka maharesy azy. Raha Andriamanitra no momba antsika, iza ny hatohatra antsika? Davida niditra tao amin'ny tontolo ara-panahy dia mianjera ho azy Goliata. Ry Mosesy, tsisy tsisy fomba afahan'i Mosesy hiady amin'ny Farao sy miaramila egyptianina izany raha tsy tontolo ara-panahy. Tsisy fomba nivoahan'i Daniela tao an-davaky ny liona raha tsy tao anaty tontolo ara-panahy. Tsisy fomba nahafaka an'i Sadraka sy Mesaka ary Abednego tao anaty afo raha tsy tontolo ara-panahy. Ary na dia izaho mitsangana eto androany, ny hitsanganako mahatonga ny fiangonako tahian'Andriamanitra, mahatonga ny fahagagana be da be eo amin'ny fiangonako, mahatonga an'ireo olona be da be tahian'Andriamanitra amin'arivony aman'alany ireo mandray fahagagana isan'andro, sitrana, salama, ny fahagagana tsy tsy ambo isaina isan'andron'andro dia tontolo ara-panahy. Tontolo ara-panahy. Za tsy tsy mahita an'i Pasitera Heritiana be vava hifamaly aman'olona zany. Tsy mahita an'i Pasitera Heritiana hiady amina hideradera ny force-ko zany hoe tsy mahalala, za manam-bola za tsy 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 nahita anah miteny, tsy miteny zany. Tsika rehefa mitsofoka dia atao anaty tontolo ara-panahy, mifehy ny ady rehetra, mifehy ny ady any amin'ny tribonaly, mifehy ny ady any amina any amina tontolo tontolo politika misy tontolo politika miady amintsika, tontolona fanahy rehetrarehetra miady amintsika, ny problema ara-bola fehezina ato amin'ny tontolon'ny fanahy. Raha resaka vola zany de ditotomanana, itsika ny olombelona mila vola betsaka indrindra, ohatra anah, betsaka ny zava-rehetra, ny asa miparitaka eraky Madagasikara, vao farany teo zao mividy bafla amam-polony, naparitaka hitoriko filazantsara eraky Madagasikara, manangana tranon'Andriamanitra ary mividy tany tany, anaovana fiangonana ry mividy an'ry alamina ry alamina tsy vila vola amina million des millions isan'andro centaine des millions par semaine ny ilaiko fa za to amin'ny tontolon'ny fanahy no mifehy an'izay no mifehy an'izany hoe amin'ny fotoana ilana an'ity de tsy maintsy misokatra ity amin'ny fotoana ilana an'ity misokatra ity de de totomana Mankasitraka Pasteur, misaotra antsika ihany koa e, tena mbola satry te hihaino an'i Pasteur a. Satria andraisana hery, andraisana lesona ilay izy, feran'ny fotoana manokana antsika eto amin'ity fandaharana ity. Mametraka veloma finaritra ho antsika indray, raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny fotoana mamety indray no tafahoana eto. Veloma Pasteur. Veloma tompoko. Tsy. Tsy nateraka ho resenao, tsy nateraka ho resenao. Tsy mbola miova Andriamanitra, tsy miova ny heriny. Mitsangana, reseo ny hakiviana fa tsy nateraka ho resenao. Seminera lehibe sy goavana, manomboka ny sabotsy fahasivin'ny volana novambra faha 16, faha 23 ary faha 30 ny volana novambra ho avy izao amin'ny valo ora sasany maraina tsy diso eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, Jerosalema Karaobato, eto amin'ny Maison Evico Ambohimiadana Ampitatafika, faran'ny arrêt amin'ny bus J, ary eto amin'ny Temple de la Foi Bypass eto amin'ny arrêt Voasary. Andraisanao fampianarana, tsy vavaka fotsiny ny ataontsika, tsy délivrance fotsiny, hampianatra anao ny fomba fiatrehana ny ady ahatonga anao tsy maintsy handresy. Hitondra ny fampianarana amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala.